faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy izay manaraka izao fotoam-bavaka ataonay fiangonana rehefa fiangonana kely izao ny tenako ankehitriny. Manonona ny fiadanan'Andriamanitra feno sy ny fahasoavana amintsika any atokantrano na any amin'ny toerana rehetrarehetra izay ahitantsika izao fandarana izao. Koa misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ny amin'izao tombonandro fahasoavana fitahina lehibe tsy sakatry ny saina omen'Andriamanitra antsika izao. Koa melohany afatsika manaraka ny tenin'Andriamanitra aza andehantsika hiaraka hivavaka ametraka ny fotoana rehetra am-pelantanan'Andriamanitra mba afatsika mandray fampahirezana, mandray fahalalana ary ihany koa afaka andray fanasitranana sy fanafana lehibe ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka ary sika tompoko. Andriamanitra rainay tsara indrindra izay ny an-danitra. Le Andriamanitra izy hatrizay ary mandrakizay. Enao le Andriamanitra lehibe sady mahefa ny zavatra rehetra. Araka ny teninao hoe mandefa ny teninao ianao mba anasitrana ny olona. Ko ankehitriny tompo, andreny teninao zahay dia mangataka aminao tokoa mba hiteny aminay tsiraray ary, hiteny amin'ny isam-batan'olona ary ampiteny ny vavam-panomponao ianao ka hanositra ianao fanahy masina amin'ny ana fanafahindrena sy ny fanahy ny fanambarana ihany koa dia hiteny amin'ny olona rehetra ary ity ampiandohana dia mivavaka na iza matsapa famatorana misy herina tahaky ny fahafatesana, fatiantoka lava, faravana amin'izay atao na inona famatorana mahazo azy dia mivavaka amin'izao fotoana izao ho afaka ny olona ho resy le fanantona fahafatesana, ho voailika ny fanany fatiantoka lay maty akaranany foana, ho resy tosika zany amin'ny anaran'i Jesosy ary iseho amin'ny tsiraray avy ny voninahitr'Andriamanitra. Misaotra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompoko, koa enoy ary zao zavatra ambara amintsika izao. Tena misaotra an'Andriamanitra lehibe mihitsy satria nataon'Andriamanitra nisan'ny olona andrety hiafatra itya ianao androany. Misaotra an'Andriamanitra lehibe ho satria nahoana tsy kisendrasendra mihitsy no ahafahanao maheno ity tenin'Andriamanitra androany ity. Ny zavatra tsapako sy hitako mantra-kehitriny raha ny sitrapon'ireo fanahy ratsy dia tsy navela andre na aheno akory izao tenin'Andriamanitra sy fampianarana izao ianao. Tsy sanatria manindrahindra ny fanahy maloto ahako fa te hilaza aminao ahako fa ny fanahy ratsy dia manana fomba matipaika te hitondra sakana sy fanengelenana foana ny amin'ny fampianarana izay mampitsikafina tanteraka ny asa ratsy sy ny planiny ireo karazana devoly. Dia hoy aho teny aloha hoe tsy kisendrasendra zao fa miantso anao ahako androany, tena oliana anatonjila sofiny angetaheta ahatratra amin'ny farany amin'ny fanarahana ty afatra ity. Ka izao ary no anitanako atsika izay fiangonana refiandrondra kely sampana rehetrarehetra mpiara-miasa aminy dia nanomana fotoana lehibe mihitsy amin'ity volana Novambra ray manontolo ity isaky ny alahady ny laha tontolo ny andro mihitsy no anatanteranay izao fotoana ambarako aminao izao. Nanomana fotoana lehibe mihitsy araky ny famangin'Andriamanitra dia hoe ity volana Novambra ity dia natokana ho fotoana ny hoe fanafahana lehibe mihitsy ho an'ny olona rehetra na iza tonga anatrika amin'ny fotoam-bavaka ataonay sy manaraka ny tenin'Andriamanitra izay tanteranay tahaka izao. Hitondra fanafana lehibe ho anao zay amin'ny alalan'ny hery sy ny fahasoavana ny men Jesosy anay amin'ny alalan'ny inona zany lay karazana fanahy ratsy anankiray fanampitondra fahafatesana na ozy nampitondra fahafatesana. Ny mahatonga ny tena resy lahatra mantsy hoe natokana mihitsy amin'ity volana Novambra ity no anafoanana izany herina fanampitondra fahafatesana sy fanampitondra fandravana izany dia izao. Maro ny olona ny mino resy lahatra fa ny volana Novambra tahaka izao dia nisy olona ndresaka tamiko voaingana nanovako asan'Andriamanitra dia izao no tenenina pastero raha ny zavatra filazan'ny olona koa tany amin'ny fiangonana misy anay talohany dia hoe ny volana Novambra tahaka izao dia volan'ny fangatsiatsiahana ara-panahy.
volany fankatsiatsiahana ara-panao maty ara-panany akamaroan'ny olona satria misy fanengelena de ny finoan'ny olona ihany ko nefa de hoe rehefa volana vampyroatra zao de volana mitondra fahafatesana tsy azo anaovana zavatra goavana tsy azo anorenana fotodrafitrasa lehibe tsy azo tsy be debe rany tsy resy lahatra mihitsy ny hoe anory tokatrano anangana tokatrano amin'ny fotoana ny volana novambra fa de aloha miandro farany taona rehefa tsy vita tamin'ny oktobra misy salasala ny olona mirorosaina ny olona matahotra ny olona anao zavatra lehibe amin'ny volana novambra tahaka zao satria lazainy fa volana mitondra fahafatesana eny tokoa mety sany ny finoan'ny olona ary nisy olona anankiray zao ny resaka tamiko mihitsy de tena zany mihitsy ny teneniny tamiko satria rehefa volana novambra tahaka izao de misy trangam-piainana misy trangana fahafatesana miseho foana eo amin'ny fianakaviany zay ambarako aminao rehefa avy eo fa eno zao tena misy tokoa ry havanao ny ozina mpitondra fahafatesana tena misy izy io tsy anganoangano na arirarira ny lazako fa tena misy ny hery ny fahafatesana satria zao no antony mety manontany tena ny fananina ary nisy ny fahafatesany raha lazaina fa Andriamanitra ny namorona ny zavatra rehetra Andriamanitra de hoe afa-po izy tamin'ny zavatra nataony satria raha mijery ny boky ny fiandohana isika de zao daholo voasoratra hitan'Andriamanitra zay rehetra nataony fa iny tsara indrindra zay tena nafa-po azy zay tena tsara indrindra no nataon'Andriamanitra sy ny zavaboary foronina tety ambonin'ny tany ary tena mariny zany ry havana tena zany mihitsy ny planin'Andriamanitra ny tandron'Andriamanitra ho an'ny olombelona sy ho an'ny zavaboary rehetra tety ambonin'ny tany fa saingy indrisy raha mijery ny boky ny Genesis toko faharoa isika de voalaza ny soratra masina fa niteny tamin'ny Adama ny Andriamanitra hoe aza itendrena aza inananao le fa hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy fa amin'ny fotoana inananao anio de ho foaty ianao zavatra nampalahelo tokoa ry havana de ity nalainy Satana fanahy tamin'ny alalany afetsena zay toetra an'le menarana i Adama ka de nihinana ilay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de nanomboka teo no nanan-kery miasa nietsika tamin'ny zavaboary sy ny olombelona ny any tety ambonin'ny tany le hery mpitondra fahafatesana nanomboka teo ny fiandohanina teo fahafatesana tsy avany amin'Andriamanitra ny andohany tsy Andriamanitra no natonga ny fahafatesana fa nono nataotsika zanak'olombelona noho ny fandikana ny tenin'Andriamanitra noho ny tsy fahaizana ny tanjona ny teny zay efa lazain'Andriamanitra tsy nafenin'Andriamanitra tamin'ny Adama izany no tenenin'Andriamanitra tamin'ny Adama izany hoe aza mihinana aza manendry an'ilay le hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianao fa mitondra fahafatesana io tafasaraka tamin'Andriamanitra izy zay fahafatesana voalohany miala teo akaikin'Andriamanitra izy ary Jesosy nefa miteny raha vao misaraka amin'Andriamanitra isika de tsy mahay na inona na inona lasa niady rery izy teo amin'ny fiainana satria tafasaraka tany mpamorona ary tsy vita zany any nanan-kery teo amin'ny tena nofo le hery mpitondra fahafatesana ka izay no natonga ny Adama tsy maintsy nandaitra tamin'ny tenan'izy mivady sy ny taranany ny fahafatesana fa tsy hoe tamin'ny fisarana tamin'Andriamanitra ihany le fahafatesana ny tranga tsy hoe tamin'ny fahafatesana manan-kery tamin'ny tenany nofo ihany fa ny amin'ny zavatra natao aza de nisy fahafatesana nafaravana ny tranga no inona no ilay tsy fahatokisana na tsy fakatoavana ny teny zay nampitondrain'Andriamanitra hoy hoe tena misy io fanampitondra fahafatesana na ozona mpitondra fahafatesana io aka ohatra anankiray ato ara-baiboly mihitsy isika androany mba hahafatsika manamafy sy ny tena andre ny afatra lehibe sy famarinana avy amin'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Josoa toko fahaenina zao 19 de zao voalaza ny tenin'Andriamanitra dia nilaza fanozona ny Josoa tamin'izany andro izany ka nanao hoe voozina eo natsehan Jehova izay olona mitsangana manorona ity tanànan Jeriko ity indray ny ainy lamatoa no sazy ny anorenany ny fanambaniny ary ny ainy ny faralahany no sazy nananganany ny vavahadiny ary Jehova nomba ny Josoa ka niely tamin'ny tany rehetra ny lazany raha azavaiko tsotsotra ngamba ny fandehan'ny tantara de toy izao Jeriko natrany amin'ny testameta taloha natatỳ amin'ny testameta vaovao de anisan'ny tanàna anankiray nalaza tena voasoratra matetika tanatin'ny baiboly tanàna ny fahagagana tanàna ny asa lehibe ary tanàna na Andriamanitra ny heriny
na tamin'ny andron' Jesosy Kristy to amin'ny testamenta vaovao, na tamin'ny andron'ireo mpianatra, na tamin'ny andron' Jesosy, de na tamin'ny androny tany amin'ny testamenta taloha, de matetika voalaza sy voasoratra anatin'ny baiboly foana izany Jeriko izany. Ka ndray andro rehefa andeha hiditra tao amin'ity manda atao hoe Jeriko ty ny zanak'Israely izay notarian'i Josoa tamin'izany fotoana izany, nidy mafy le tanàna, nikatona ny vavahady, tsy afaka nitsofoka nanitsy teo amin'ny manda izay nikatona ny zanak'Israely. Rehefa nanaraka ny teny sy ny afatra ny taridalan'Andriamanitra moa zanak'Israely hoe hodidiny indray mandeha isan'andro ny tanàna Jeriko de mirakora mafy ianareo, ary amin'ny andro fampitony kosa de midodina mipito ianareo, mirakora mafy ianareo, de irodana io manda zay eo amin'loanareo io. Soran'Andriamanitra tokoa moa fa nakatò Josoa, nakatò rehefa vahoaka niaraka taminy, de tena nirodana raha-baky teny ny manda ny Jeriko. Ka rehefa nirodana ity manda ity, de nilaza fanozonana ny Josoa ozy le tenin'Andriamanitra vakitsika iteo. Le fanozonana ny tenen'i Josoa de hoe raha misy any ariana any ka manorona ity tanàna ny Jeriko ty, anangana ity manda ity indray, zay ny marimarina kokoa hoe niza mbola mitsangana anangana n'ity manda ity, anorona ity manda ity indray ny ariana any, satria efa nahitanay azo lazaina fa olana goavana, ary Andriamanitra mihitsy efa nanongana sy nampirodana zany manda izany. De zao ny tenen'i Josoa, ho maty ny hoe niaina, dika le izy de niaina ny manefa, niaina ny sasy raha misy manorona ny tanàna io, manorona ny manda io, ho maty ny faralahany, de ho maty koa ny lamatoa. Nanozo ny Josoa zany hoe le ozina de hitondra fahafatesana ho an'ny olona zay mikitikitiky na mianakendry mbola anangana na hanorona tia manda ity. Mety nandeha teny ny olona de sasa mety variana, sasa mety tsy natadidy, na sasany koa mety nafantatra mihitsy azy fa de nini fotsiny hoe zavatra efa taloha zany, efa tenin'olo efa maty zany. Misy teny malagasy ainge hoe vavan'olo efa maty an-drano zany, ohatrany ty teny zany hoe efa tsisy an'izany tsony raha tsy mino an'izany tsony izahay satria ozona mitondra fahafatesana nambarany Josoa. Inona tokoa ianao raha mijeritsika any amin'ny mpanjaka voalohany toko 4:20 andininy 4:30 any, de zao voalaza ny tenin'Andriamanitra. Mpanjaka voalohany toko 4:20 andininy 4:30. Tamin'ny andro ny Ahaba no nanorena ny ela Betelita ny Jeriko, ny ainy Abirama lamatoany no sazy nanorenany ny fanambaniny, ary ny ainy Segoba faralahany no sazy ny nananganany vavahadiny, araky ny teny Jehova sy nampilazaina Josoa salaky noana. Raha nanaraka tsara ianao ny teny zay mivakitsika tao amin'ny Josoa toko 4:20 de nanozo ny Josoa satria efa nirodana le manda. Tiany Josoa tenena zany de tsy azo aorina na hatsangana tsony io manda io, fa raha vao misy manorona na manangana io, maty ny lamatoany de maty ny faralahany. Efa amanjato taona, taonjato vitsivitsy taty aoriana ny nanonana Josoa averiko, amanjato taona taty aoriana le nitenenany Josoa le ozona ampitona fahafatesana tao amin'ny tanànan Jeriko ty, de nisy le anankiray avy any Betela, ela no anarany. Ity lehilahy ty na mety belona be saina raha-baky teny, na mety tsy nafantatra ve izy, fa de naoriny, natsangany tokoa le izy satria ara-tantara mety mafantatra zao ny tantara teto hoe ny tantara teto nisy manda lehibe teto, iny mihitsy mbola manodidina anazy, noho izany andao averina amin'ny laoniny ho atsangana indray mba ho laza ny tanàna, mba ho endriky ny tanàna izany manda izany. Fa rehefa natsangana io de ambarany soratra masina zay mivakitsika teo, maty Abirama lamatoany, maty any koa Segoba faralahany. Tena maty ara-baky teny ny antony satria nandaitra nanakery nitoetra tao am'le tanànan Jeriko lay ozona mpitondra fahafatesana izany. Ity ozona mpitondra fahafatesana ty de arak' zany anarany zany mihitsy mitondra fahafatesana no spesialite, ary tena mitondra miatra manaina izany mihitsy no nataony. De enoy am'izay raha le fizovavim-belona izay ho tantariko amitsika hoe tena misy ozona mpitondra fahafatesana io, ary maro re fianakaviana, maro re olona tena miaina am'izany, indrindra rehefa volana Novambra tahaka izao de matahotra, fenorooro, tena miasa saina ny fianakaviana sasany satria
rehefa vorana vampiroatra de tsy maintsy misy maty de enoa anketya fijoroavolombelona vo ny tataray ny fijoroavolombelona vehivavy anankiray niona taminay to anatin'ny fiangonana tamin'ny alarobia teo. Ity vehivavy ty to anatin'ny fotoana zay nanovana vavaka fanafana de tena ny afatrafatra sy ny fampitazomana arabaky tena satria tena tao amin'izy ireo lay ozo ny fahafatesana. Satria ny ozo ny fahafatesana tao amin'izy ireo zany de izao isaky ny volana novambra de misy maty foana tao amin'ny fianakaviana ka ny olona maty tao amin'ny fianakaviana io de ny olona feno 10 taona. Zany hoe tsy niotra ny 10 taona ny akamarona ny mamanyty vehivavy ity zao de maty eo fa 10 taonany ka zay manomboka manakaikaiky fa 10 taona de marary mafy miakatra tension de maty amin'ny fomba tsy takatry ny saina fa tapoka mihitsy. De ity vehivavy tao amin'ny fiangonana ity tokoa teo amin'ny 10 taona hiditra fa 10 taona amin'ny novambra ity mihitsy ny anniversairany de feno tahotra izy narary mafy izy ny roro izy ary izy moa efa nanatona na mihitsy tamin'izany fotoana zany nangatake mahita ambavaka pasteur fa hitsingerina amin'ny novambra ho avy io ny anniversairany mamako sy nafatesany kanefa ny koa ho avy amin'ny fotoana ihany koa fa 10 taona satria hitsingerina ny taona naterahako za ozy ohatra misy zavatra madindidona na foana misy zavatra manalokaloka na foana ary eniko mihitsy ny hoe ohatra ny hafahafa feny tahotra sorora ny anatiko ary tsy milamina mihitsy ozy ohatra ny fiainako sy ny fifaliana tao amiko teo aloha fa rehefa natao mivavaka de arak'izany teneniko amintsika zany fa tena ny afatrafatra ny zavatra be deabe ny ala tao aminy ary tsarony tao anatiny am'izay fa ny zavatra enimpoka tao anatiny tao ohatra mivoaka niaraka tam'izay salama ozy de zao mitsorovavilombelona izao tena misy ty ozy nampitona fahafatesany ty ry havana araky io hitatsika io zao fa tena fahafatesana arabaky teny no ny atraiky sy ny atery fa tena mizanaky ela anakiroa fa tam'izany vehivavy zay nitsoroko vavimbelona taminao zany ko de efa maro to am'ireo fianakaviny no ny aina sy tao anatin'ilay ozy nampitoa fahafatesana ka de maty tsy nioatra fa 10 taona fa de napahory ary zay olona rehetrarehetra tao am'ty fianakaviny ty manatony fa 10 taona ny vehivavy de fa matomboka feny tahotra sy roro fa napahery sy saorana an'Andriamanitra nefany de ity vehivavy ty efa tao am' Jesosy kanefany na de tao am' Jesosy eza izy de tsy tonga saina mihitsy na hoe tsy fatany inona tokony atao ve hoe ozona mpitoa fahafatesana ny no mamatitra anay ka isaka fa 10 taona zany de maty ary efa no vamrotroreo zany matetika ny tonga le fahafatesana kanefa de tsy malina tsy nanapaka tsy nanao etsika izy fa de nyolona efa mpivavaka fa misaotra an'Andriamanitra lehibe fa afaka nandray fanafany vehivavy io ka tsarony tao anatiny fa afaka izy tena mampahory tsy mamela mahazo mihitsy ny ozy nampitona fahafatesana tsy eo amin'ny aina ihany akoriny no mampijaly sy mampahory ary mandaitra ny ozy ny fahafatesana fa na eo amin'ny zavatra zay atao aza de tena hoe mampahory zany ozy ny fahafatesana na herina fa nampitona fahafatesana izany mbola toy any tantara io ihany fa ny amin'ny mpanjaka faharoa indray toko faharoa 9:20 ka hatramin'ny 9:20 de zao ndray voalazany tenin'Andriamanitra ny mbola ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izany tenin'Andriamanitra izany. Mpanjaka faharoa toko faharoa eo amin'ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy no amakina ny tenin'Andriamanitra. Aharoa ny mponina tao amin'izany tanàna izany tamin'ny Elisy masina ianao indro tsara toerana ity tanàna ity tompoko arak'izao hitanao zao saingy ratsy ny rano ary ny tany tsy mavaninanaka na tsy mavanim-boly dia hoy izy hitondray lovia vaovao aho ka sisira ao anatiny dia nentiny tany aminy zany ary nivoaka nakany amin'ilay ny andohan'ny rano izy de nanipy ny sira tao ka nanao hoe izao lazainy Jehova efa natsara ty rano ity aho tsy isy fahafatesana na tsy fahavanonana anakaintsony iseo eto ka dia tsara ny rano mandraka androany araka ny teny nataony Elisy. Ity tantara ity de mbola tranga sy niseho ihany tao amin'ilay tanàna ny Jeriko fa tamin'ny andro ny Elisa mpaminany indray no
tantara azavaina amitsika eto. Ny mponina tao Jeriko de natsapa hoe tena tsara rangaty tanànan Jeriko ty a. Tena mafinaritra rangaty tanànan Jeriko ty a. Fa saingy ny olana de zao. Ny olona tao amin'ny tanàna io a de tsy mety mavanim-boly. Tsy mety mavaninanaka. Zany hoe nisy fahafatesana tena tsapan'ny olona sy ny ainan'ny olona raha-baky teny tao. Satria tao le ozona mpitondra fahafatesana na le herina fanahy mpitondra fahafatesana. Mandeha mamboly ny olona, makany an-tsany ny olona, fa zay zavatra ataony de tsy misy mahomby. Rava, matekaranany, tsy mavanina ozy ny tenin'Andriamanitra, tsy mavanim-boly, tsy mety vanina mihitsy ny zavatra tao, tsy misy fahavanonana mihitsy. Kanefa le tanàna tena tsara, le tanàna tena mafinatra, fa natsapa nanana olana ny olona tao amin'ny tanàna ny Jeriko. Tsy mety mavaninanaka. Misy fahafatesana ny tranga zany tao amin'ity tanàna ity e. Le fahitatsika tany am-piandohana teo. Mbola tao foana le herina fahafatesana. Mbola tao foana le ozona mpitondra fahafatesana. Ka le olona nipetraka sy ny aina sy ny velona teo amboniny. De zay zavatra nataon'ny olona rehetra. De arak'le niteneniko teo hoe tsy ny aina ihany. Natsapa hoe no tafia le ozony fahafatesana. Ny foana le fanampitondra fahafatesana ny ain'ny olona. Tsy tany ihany akoriny. Fa natramin'ny fandrarana, natramin'ny fivelomana, natramin'ny zavatra zay ataon'ny tanana, de tsy nety navanina raha-baky teny, fa de matekaranany. Simba, tsy mandeha amin'ny laoniny ny zavatra nataon'ny olona no le ozona mpitondra fahafatesana. Ny anyherin'ny olona moa de hoe andoranga anatona mpanompon'Andriamanitra. Mle efa mba niala ny enina ihany angizy reto e. Mety efa nitady fomba hoe ahoana ny ataotsika e. Fa tena manana olana angatsika e. Ara zao no mitoy, de tena tsy zavatra hitsangana, tsy zavatra ho tafavoaka mihitsy eto amintsika eto, fa de samy hopotika eto daholo ny fiainantsika menakavy. Fa ahoana tokony atao? Mety efa mba nitady vahaolana, mety efa mba nanao zay fomba azy natao nge ny mponina rehetrarehetra atao amin'ny tanàna ny Jeriko e. Fa tsy hoe ny olona anankiray na anankiroa ihany, fa izy rehetra de mety efa mba nitady hevitra, samba mikaroka fomba hoe andao atao zao ndray e, na sao de boaboariny e, misy zavatra tokony hovainy e, mba tonga atsika vanim-boly, na misy zavatra tokony atao e, mba tonga atsika vaninanaka. Fa no malitsy miova e, fa ny teo ihany ny teo. Satria ny dominina sy ny fe ary ny asa tanteraka tao amin'le tanàna ny Jeriko ny herin'ny fahafatesana izany. Ka lasa nanatina lehilahin'Andriamanitra izy ireo, de nitaraina taminy, nangataka famonjena sy vahaolana avy amin'Andriamanitra. De zao moa ny fanapahan-kevitra sy ny teny taridalana men'Andriamanitra any Elisa hoe mandehana maka lovivo avao ianareo, de asivosira ao anatiny. De lasa Elisa nitondra nakany amin'ny fiandohan'ny rano, averiko, nakany amin'ny fiandohany, tany amin'ny fiandohan'ny rano nanomboka nandeha Elisa, de narara ny tao anatin'iny fiandohan'ny rano iny lay sira tao anatin'ilay vilia. Ary niaraka tam'izay de namangy any Andriamanitra ka nytena, indro efa novaiko tanteraka ny tantara, efa natsara an'ilay rano a, efa nanova ny tantara n'ity tanàna ity a, tsisy fahafatesana intsony hitranga eto, ka de tsara lay rano mandraka androany. Ry havanao, tena isaorana n'Andriamanitra lehibe, fa nandritry ny amanjato taonany maro zany, de ny fe nanapaka teo amin'ny tany, nanapaka teo amin'ny fiainan'ny olona, nanapaka teo amin'ny zavatra nataony le fanampitondra fahafatesana sy le ozona mpitondra fahafatesana. Fa aika le ozona mpitondra fahafatesana io de afaka mifoanana, afaka nyravaina, ary afaka nahilika tamin'ny anaran'ny hetsika lehibe zay nataon'Andriamanitra, de afaka niova ny tantara rehetra. Nanomboka sitrana le tanàna, nomboka sitrana ny rano, nanomboka nety ny zavatra nataon'ny olona, satria resy tapaka foana le ozona mpitondra fahafatesana. Ka hoy azy zany, raha izany ary ny zavatra tsapa ny ainan'ny olona tao amin'ny tanàna ny Jeriko, tena nangiry firy ara-baky teny ny fiainany no le herin'ny fahafatesana, no le ozona mpitondra fahafatesana. Tsy navanim-boly ihany koa izy, ary tena tsy navaninanaka no le herin'ny ny ozona mpitondra fahafatesana sy le fanana fahafatesana ny tranga tao. De be ihany koa ny olona no miaina sy misy ny ozona mpitondra fahafatesana ny fiainany, fa ndraindray ohatrany hoe tsy taitra na tsy rototra na tsy fantatry ny olona ny tokony ataony, fa miantso atsika izahay. Mety taka ny tanàna ny Jeriko mihitsy ve, ka hoe eo amin'le tanàna misy anao na eo amin'le toerana ivarotana, ohatrany tsy mety mavan'ny zavatra, ohatrany tsy mety tafavoaka,
maty antoka daholo zay olona ny fandimby ny vatra atao amin'ny toeran'io nefa rano de rava de lasa nandeha de inenao am mampivavaka anao koa de mbateo efa nivavaka ianao fa nataony zavatra rehetrarehetra fa jerevina ohatrany tsy mety mahomby fa de mikatso tsy mety tafavoaka mihitsy eny ko satria mety eo am'le toerana mihitsy misy an'le ozy ny fahafatesany eo ka ianao le miaina sy manao fandrarana eo amboniny de tsy ho tafavoaka mihitsy taka mponina atao Jeriko raha ohatra ka tsy voailika na tsy tapaka zany izy na mpitona fahafatesana izany jereva dia le famarinane tsy maintsy nofoanany Elisa mihitsy ny aloha le ozy na mpitona fahafatesana de zay zy voantena indro tsy isy fahafatesana intsony eto zany hoe tian'ny Elisa tenena de ino efa resy le herin'ny fahafatesana efa foana le ozy na mpitona fahafatesana de tsy isy an'izany tsony eto fa tsara am'izay ny tantara de ohatra zany mihitsy ry ava malalo amin'ny tompo ao ny zavatra tian'Andriamanitra ho atao amin'ity volana novambra ity matsapa ohatrany tsy mahomby mihitsy vereo amy zavatra atao misy herina fahafatesana mitranga foana maty antoka anao afiafiaisam-bola maty antoka anao rehefa mivarotra ohatrany tsy mety mandeha mihitsy ny fiainanao eo amy tokantranonao de ohatrany hoe ravarava foana ny fananana ravarava foana ny fiainana ary nareo menakavy de tsy mety tafavoaka satria midominao ange le ozy na mitona fahafatesana de mitona anao zahay fa hoy ateny aloha be hoe tsy kisendrasendra mihitsiny nafahanao na andre ty fampianarana ity fa androany Andriamanitra de nanomana programa tsara be ho anao sy ny taranaka anao mba ho afaka amin'ny herin'le ozy na mitona fahafatesana ianao mety eo amin'ny fianakavianao mihitsy misy an'le ozina mety mahafaty tanora mety eo am'le fianakavianao mihitsy misy an'le ozina mitona fahafatesaky novambra mety eo am'le fianakavianareo mihitsy misy am'le ozina mitona fahafatesana ka tsy mahomby amy zavatra atao maty akarana daholo ny zavatra tosaky ny atao Jeriko mandamoka daholo ve ravarava foana ve fara nahita ny herin'Andriamanitra ny asa la vehivavy nijoroko vavolombelona tamitsika teo de mbola tsy manavakavaka koa Andriamanitra tsy nozatavan'olona fa afaka mbola ho ataon'Andriamanitra ho taterahan'Andriamanitra amitsika izany koa hoy amitsika zany ny tokony ataonao de izao manetana anao zahay aza mangatraka ny tompoko ao fa isaky ny alahady de misy fotoana lehibe mihitsy vavaka fanafahana lehibe ho tanterahanay fiangonana refiandrondra kely sy re sampana rehetra miaraka aminy mandritry nyty volana ity mba hafana manafoana le ozy fahafatesana tahaka ny tamin'ny androny Elisa ao amin'ny fiainanao ao amin'ny ankonanao eo amin'ny fianakaviananao miantso atsika izay tongava hoy aho aza misalasala aza mangatakandro ianao fa tena izay resy lahatra sy mino zato isanjato fa tena mbola tsy miova Jesosy ary mpitondra fanafahana izy tsy miova izy afaka andray fanafahana lehibe mihitsy ny ianao ka iova ny tantara rehetra ka ho tsara tahaky ny fiainan'ny olona tao amy tanànany Jeriko na tsara ny tanàn'Andriamanitra na tsara ny rano ny rano ange ny fiainane lasa tsara ny fiainan'ny olona tao Jeriko nofoanana tany amy fiandohany mihitsy le ozina satria Josoany aviany le ozina de tany amy fiandohan'le rano tandidina hoe tsy maintsy ny fototra mihitsy zay ny aviany le ozina mihitsy no ravaina hatramin'ny fakany mba tonga ny fiainan'ny olona miaina eo am'le tany mba hiaina ny fahatsarana tongava hoy aho fa tsy anenenanao zany fa inoko fa raha tantara tahaka ny tsy de tsara loatra tantara tahaky ny mampalahelo izany foana ny hoeninao isaky ny novambra de zay ivavaka sady itsodrano izay hoe ao ambadiko mivavaka fanafoanana ny herin'ny fahafatesana sy ny ozy ny fahafatesana eo fiainan'ny fiangonana de itsodrano izahay mba teny ho fahavelomana ho fahatsarana ho fahombiazana ho fahavokarana indray no iainan'ny olona am'ty novambra ty sy no avy ny fiainany rehetra ka filazana ary ataoko melohan'ny ifaranan'ny afatra sy ny fotoanatsika de izao manasa anao izay nandre ty afatra ity aho mandritry ny voa novambra ray manontolo isaky ny alahady amin'ny fiangonana refiandrondra kely de misy fotoam-bavaka lehibe amin'ny enina amy valo amy folo amy rombifolo ary amy roa ora ireo fotoana rehetrarehetra ireo de misy vavaka fanafana lehibe am'le ozina mpitona fahafatesana sy ireo fanaraty mpitona fahafatesana sy faravana mety rava foana ny fiainam-pitiavanao mety rava foana ny fandarana ataonao mety olona mba nianatra be anao nefa tsy tafavoaka tonga avy ianao fa misy fanafana no many Jesosy ianao ary Jesosy de anamarina nay mpanompony fa tonga avy ianao sady itsodrano ny fiainanao zahay faharoa raha te iona aminay ianao na mangetahita vavaka ianao de misy ny lahara taribio ahafahanao mifandray aminay
tay mitompo ianao petrao fonao ny tananao tompoko de andaotsika iraka ivavaka mandoli ianao fa ivavaka anao raha mety aminao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotrany amin'ny teninao mamindra fo amin'ny olona rehetra zay tsapa fa ao anatina fahafatesana amin'ny fiainany misy ozona mpitona fahafatesana amin'ny tany fianakaviany na le ozona mafaty tanora na ozona mpitona fandravana tahaka mimponina tao Jeriko mamindra fo Andriamanitra ianao mamindra fo amin'ny olona rehetra nanaraka nyity fandarana ity amin'ny anaran'i Jesosy tapahako ny ozony fahafatesana tapahako le ozony fahafatesana vahana amin'ny anaran'i Jesosy izany ozona izany foanako tapahana le ozona mpitona fahafatesana mampahoro ny fianakaviany ozony fahafatesana mpitondra faravana fampitehana tapahana amin'ny anaran'i Jesosy foanana le voko amin'ny afofana masina izany amin'ny anaran'i Jesosy rehefa naratsy mpitondra fahafatesana rehefa naratsy mpitondra fahafatesana manindrotra aina fanany fahafatesana mitondra fampitehana sy faravana ary fatiantoka miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izany tsofinay rano amin'ny anaran'i Jesosy isy fahavelomana isy fananganana ny farava ho ataon'Andriamanitra fiainan'ny olona de tsofina rano ho tsara fiainan'ny olona manomboka izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo makasitrak'Andriamanitra amen de samotain'Andriamanitra isika rehetra tompo manatena fihaonana lehibe avy aminao manatena fijorovam-belona avy aminao anko ny tenanay tain'Andriamanitra tompoko